samba taiana samba cha Jesu alampui Jesu trateu samba taiana samba cha Jesu alampui Jesu ni Monseigneur Raymala, mengadano ni eglise masina ren malalatsika, ana masina ireto avatsika ireto odiaka. Opera vice-provincial, fantatrao ve, famenjika izany izy ireo. Monseigneur, araka ny famotorana natao tamin'ny vahoaka kristianina sy ny fiangaviana manokany ireo olona nanofana azy dia azoko lazaina fa mendrika izy ireo. Noho ny fitahin'ny tompo andriamaniny sy Jesoa Kristy mpamonjesika dia fidinay ho diakra ireto avatsika ireto. Isarana leo antsovy ilay ho amasininy ho prêtre. Manantona ary ianao ho amasinina prêtre. Frère, diakra,
Raputurasu Jai. Itio. Monseigneur Raymala, Mengada non ni Eglise Machina Raymala la Tsike, Anna Machina Itia Batigati ou Prete. Mon père, Fanta Trauve, Famente Kaizani, Afana Machina Naizani. Arakani famut Pturana Natonae, Monseigneur Tamboka Christian, si Nifianga Vine Reuzai Nanfanas. De Asplazena fa Menskis. Non è fitarini tu quale man, si Jesua Christi pa musesica, dia dinai un preta e diacra la potuta sua Jai. Fambari fantuka bebe kua amnizao zavamashu zai utantera isika izao de amishi fampsei vana fui fui tiku atao msika voka kristiana ari amnareo tilumrala e kiakra ari avieu amnau amnareo telorondrala ho amasinina diakra ary aminao Jean-Yves ho amasinina prety ry kristiana fa malala irety zanatsika irety zay avanareo sisakaizanareo hitanareo sara fa avy aminareo izy no nandeha namonjy ny hôtely sy manao sinema igny e fa misy dikany avy amin'ny vahoaka no amasinina izy ireo ary atolotra ho anareo vahoaka hitondra ny vaovao mahafaly anompo anareo vahoaka ka izao a aroso amasinina ho diakra ary ho pretra ireto avatsika ireto ka samia mandinika tsara izy falaharana lehibe ao amin'ny eglizy katolika apôstôlika izao laharana irosoana izao i kristy mpampianatra sy mpisorona ary mpiandrondry ambony indrindra no tahafina ka tonga azy ireo anompo tanteraka manomboky ny any ity any jesoa ary ny fanompoana any jesoa no anorenana an'izay eglizy olo izay anorenana ny vatany kristy araky ny afatry masodapôly ao amin'ny vaky teny faharoa anorenana ny vahoakan'andriamanitra lay asany amin'ny fanasana lehibe ireto pretra sy diaka atao mpiombona mahampisorona ny veka de ho voatokana hitory ny evanjely anamasina sy anome sakafo ny vahoakan'andriamanitra ary ankalaza ny fanompoana azy andriamanitra indrindra amin'ny alalan'ny eokaristia amin'izany asa rehetra izany engany andriamanitra nampy azy ireo iezaka mba ho hitanareo vahoaka ho hitasika kristianina fa tena mpianatry jesoa tokoa izy ireo ilay sy tonga ho tompoina fa hanompo raha zany tsy malala tsisy zany
foi Frère Saint, Frère Lin, Frère Rico. A Rússia umlaren, diacre na rente lazo. E fanan meu outro na rente tumpo, ara que me temonhas na tão na rio. Caiega neto in na tão mi, no a tão na rio cu. O diacre zane na rio manum pinhan. Zanue, panaurara a massa in Cristi, da in laça canunt teonifuntianen, na nasa tum chantianen. Cotanterão manu anfut tu conhece por na demanda, ara que me tem falevan zoltons ouvizão. Manpu ampiava na tunha ancona na demanda, no ocan smesse ancona no rumbel nam cafali. Saura Zandê, se lixe afaca no cumpru. Fantá. Fazer medo, o faltum na fisiorita carena, que a fantona de mancha se diz. Coia na rewa, deixa a lambreu muftimi apostol faí, e andré trancia ina niurxin maant, caoca ulla. Sara laza e anareu, satia aracara que me laza anareu numa pislaza de igreja, tenha que vir na demanda. Raça na tia, ras laza anareu, da raça zin, me laza de igreja. O enquim fana imagina anareu, caufen faidena, o tar caula, e o nível de obtusão, o anem me fana sana leve. Ao Nandemani. O que é Nareu? E futra se recta, anfnun, cadil, se as tianna, eu na tia Nandemani se urbena, ara que intueta mente que impanaurara an Cristi, se pisara zara no fanmeja Nandemani. Asa me tua vi, e ata que anfaneta, fana. Para tenar me fazer, faz tu com o pé me fazer fuxa na reu, falta tu lhe as cor. Tá não fanai matiu, me zava tramas na mumba no funu. Are se ui a me ciena na reu, a me acha na reu, me tem na demanda que ui na reu, ca raia toda no funu na, se me ciena na dava na zone a na reu. Amsai, ni vaoka kristianna sy ny vaoka rehetra, very fanahy mbola velona ho isika, ho velomin'ny fanahy maso, ka anjary fanatitra madio, ankasitran'Andriamanitra, ary anareo kosa razany. Rehefa isena ny tompo amin'ny andro farany, dia ho mentsika aheno azy teny hoe tsara izany anao, ry mpanompo tsara sy matoky, me ramfalo em tupunam. Jair, Yenaukusha, Zanakai Malalalai, Arusom Lara em Prete Yenaujo, Anatutushen Edipimashi, Mumban Fapenara na Menara em Cristi Papianatra, e Omnezara Kuira na Michenau. Ambarau om Yula em Tenna Deman, Ambarau om Sienanau, e famresina o cafalina, casará o cafalina. A tov marcha cansainau, milalan tumpo. Cainui, isai vaquinau, antenar, isai munau, arearau, isai antenar não. Engane, Jair, me fampenara não. O sacaf ma velha voca na demanda. Enganem-me an, aventue piena nau. Ua, o faf na retana, o andreumino em Cristo. Arte a tarca miula, e hino em Cristo. Amzai, mitine tão nau,
tsy ohatra seonao no andrefetanao ny eglizy olo amin'ny toerana rehetra andrananao, satria vonona ianao nyti ao iraha ho ianao. Adidy tototsainao koa ny anamasina ny olona ao amin'i Kristy, satria anisan'ny raharaha ataonao ny mandavorary ny sorona ara-panahy ataon'nyity atambatra amin'ny eokaristian'i Kristy, zay atolotra sy lasa-dra amin'ny tananao eo amin'ny hôtely amin'ny fankalazana ny misteri masina. Zahidy inosana ny raharaha ataonao, ary ataovy mifanenjika amin'izany ny toerikenanao. Mankalaza ny tompo maty sy ny sanako veliny ianao ko milofosa amolaka ny tenanao sy ho azon'ny fahazaran-dratsy fa hijotra amin'ny fiainam-baovao. Amory vahoaka ho an'Andriamanitra ianao, anao batemin'ny olombelona, amela fahotana amianaran'i Kristosy l'Eglizy amin'ny alalan'ny sakramenta ny fivalozana ny kôfesy, anamaivana ny fijaliany marary amin'ny fanosorana ny sakramenta masy, hitantana ny fomba fivavahana isan-karazany, anolotra fiderahana mampisorana ary vavaka amin'ny fotoana samihafa isan'andro, io lelazana hoe breviere. Ka tsy hoan'ny vahoakan'Andriamanitra ihany fa ho an'izao tontolo izao no anatanterahanao izany. Kosarovy ary Jean-Yves, fa araky nylazaisika teo am-piangoana, teo amin'ny olombelona ianao no nitsongainy ary notendrena ho solotenany amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra eo ampanorenana ny eglizy olo. Ho ankafaliana sy metilefy ary sy amin'ny fo feny fitiavana no oka anatanterahanao ny raharahan'i Kristy. Farany razandro malala hiantsoroka ny raharahan'i Kristy filoha sady mpiandrondry ianao eo amin'ny anjara-toeranao manomboka ny andro. Ko miraisa mievehika maneke azy miza miaraka aminy anangona ny piny olo raika ho fianakaviana iray ahafanao mitantana azy akany amin'Andriamanitra ray amin'ny alalan'i Kristy ao amin'ny fanahy masina araky ny fanoharana vondrenesika teo. Ataovy eo ambanin'ny masinao mandrakariva ry zanjy Jean-Yves, mihoatra nomen'ilay mpiandron'ny saha desinina izay tsy tonga mba hotopoina fa tonga mba hanompo ary tavy tsy amonjy mivery. Eriko lany ary sainto zanakay malalanay, alohany androsoanareo amin'ny laharan'ny diakona sy hoe sy mahatoky anareo zahay mahatoky vahoaka ary alianareo amin'ny vahoaka fahafolakevitra tokoa ianareo telo ny rahalahy amin'izao ny anyity andray izany raharaha izany. Ko asitrakareo ve ny voatokana anao ny rahalahyny eglizy ka ametrapitanana ary andray ny fanomezany fanahy masiny? Sitrako izany. Ianareo arak'izay voalazanareo izay maniry androso iomana ho diakona sy miterena sy mivozonana, ary zao lalana izoranareo zao dia sy miafina aminareo fa
naraikitra sy anorena tokantrano mba ho famantarana ny fitiavanareo mivoaka an'Andriamanitra sy ho fankaherezanareo ho afaka ity azo kokoa ary loarano misy asina manokana ampahavokatra ny asanareo amin'izao tontolo izao satria rehefa entany ny fitiavana ny kristy tompo dia mahafohy tena tanteraka sy manorana tokantrano de tena voatokana ho an'ny kristy amin'ny fomba vaovao sady ambony tokoa ka mora miraikitra amin'ny fo sy mihevitrevitra sady mora afaka miasa tsy voasembasembana ho an'Andriamanitra sy ho an'ny olombelona ary mora manatotosa ny fanomezana ny aim-baovao koa amin'izany ianareo amin'ny toetranareo sy amin'ny fiainanareo eo famantarana fa Andriamanitra ny tokony mpiavina mihoatra ny zava-drehetra sady tokony hotokoina ambonin'ny zava-drehetra ary amin'ny zava-mitranga rehetra noho izany ry sain lin ary ko noho ny fanjakan'Andriamanitra maro rehefa nanao ny voady fanokanateny ianareo sitrakareo veny sy anorona tokantrano ho famantarana eo anatrean'Andriamanitra sy ny eglizy fa voatokana ho an'ny kristy ny fiainanareo manontolo mba hanomponareo an'Andriamanitra sy olombelona tsikiraikiraiky hatramin'ny farany sitrako izany sitrakareo ve ny anatotosa ny rarany diaka ampitiava sy feny fanetretena ka anampy sy ampandroso ny vahoaka kristianina sitra toy izany ry lin ry erico ry sain sitrakareo ve ny tana amin'ny fisotroany misy tery momba ny finoana araky ny teniny apôstôly ary hitory izany finoana izany amin'ny teninareo ary ampiseho azy amin'ny fiainanareo sy amin'ny asanareo araky ny evanjely sy ny lovasofina ifandovana ao amin'ny eglizy sitrako izany sitrakareo ve ny ampifanaraka mandrakariva ny fitondrantenanareo amin'ny ohatra nomeny kristy fa iandraikitra ny vatany kristy sy ny rany kristy nareo eo amin'ny hotely sitrako izany arengane Andriamanitra nanompiay ry sain manome toky ve ianao fa anaza sy aleky ny lehibe mpikambananao sy lehibeka amin'ny toerana iasanao manome toky aho monseigneur engany Andriamanitra andavorary zao asa lehibe santarinao ao amin'izao ry lin parfait manome toko ve ianao fa anaza sy aneky ny lehibe mpikambananao ary ny eveka amin'ny toerana iasanao manome toky aho monseigneur engany Andriamanitra andavorary zao asa lehibe santariny ao aminao izao erico manome toko ve ianao fa anazo sy anaiky ny lehibe mpikambananao sy ny eveka amin'ny toerana iasanao manome toky aho monseigneur engany Andriamanitra andavorary zao asa lehibe santariny ao aminao izao alohany antosoanao amin'ny laharany piritra
de tokony alarinao amin'ny vahoaka eto fa folakevitra tokoa arenao andray izany raharaha izany koa sitrakao ve ny andraikitra trany ny raharaha mpisorona eo amin'ny laharany pretra ho mba ho mpiasa ho mpiara-miasa azo antoka ho andreo ireo eveka miara-mitondra ny eglizy tariny fanahy masina amana ny andinin'ondry ny tompo sitrako izany zay izy sitrakao ve ny anatanteraka mpitiana sy ny fitandremanareo asa lehibe nataon'ny kristy anomezana voninahitra an'andriamanitra sy anamasinana ny vahoaka kristianina araky ny fomba ny fandovana ao amin'ny eglizy sitrako izany sitrakao ve ny andraikitra ny adidy hitory ny tenin'andriamanitra ampahalala ny evanjely anazava ny finoana katôlika amin'ny toetra mendrika sy feny fahendrena sitrako izany sitrakao ve ny ray tena bebe kokoa isan'andro amin'ny kristy pretra ambony indrindra zay mitolo tena ho asika tamin'ny ray hosorona madio ary ny anokana ny tenanao amin'ny andriamanitra miaraka aminy amin'zena ny olombelona sitrako izany arengany zahi manome toko de anao fa anazy sy anaiky ny lehibenao ary ny eveka amin'ny toerana zay asanao manome toky ao monseigneur rahalah izao mila ny fahasoavan'andriamanitra isika tsy isika tokoa fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka aminy no hafahasika manatanteraka ny sitrapon'andriamanitra tahaka ny gerara ka de ary isika zay afaka mandoaly isika zay afaka miombona bebe tokoa hiara hivavaka amin'andriamanitra isika hitanao miaraka amin'ireo olomasina ny ireo lalana atsika hitalao ny fahasoavan'andriamanitra ho an'reto avasika reto ary ho anitsika mianakavy ihany koa mba ho andriamanitra tokoa no hivim-piainatsika ary dia ho ampy asika tokoa ny andriamanitra carnet page 10
Havia aquele Isai, famianta, amnauri andemanta, laima e fanzavadeta, panmen zua macassi, disinzala le amparatunga jara, si panmen andeta, niasi sacara, si miu veenau, ne famanavau zavadeta, amne la lantinau, Shadir now, our Fayende now, Pia is a sure Christi to Knai. Human now, Amphitudane Fanishat Zai, Isavadi, Arume now of Tone Lanazia, Arizai Gris no, Urekam now, Laifatan Christi. Ia shadi amira pratan fashwa vanau shamia pa venendan num tam da tau fata na irai a praishin la lana tuka kata no mia ma si miei la tumba pa mia banda i negris nau ar miasa anatantirana ne dekta masu pena urnau tam mia bala tunga ti misli e veka si impreja Arntiakra panumponau, zeniza ca avevunnate de naranau. Fairiu levita vufi de tam voluan, anatutusan rarayom tabernacla masna, de nahazu sudan raicta uluva, anacrifanda aranau, atam mandaxai. Qua tam fanbuanegris nau, ireu apostolin zanacau, Nu tarim fanai masu, den fidul na fitula saralaj, anam piazi emralana da vanandu, ma fanize apostol, mi vava ca bebe coxa in turte. Areu le la vovi greu cuxa, zaina nova in fibavan, siname cha tanan, dena na kina in fitatanan an shakaf, sin fanana da yungunan, cui ret panut nauret corrai, Niantam nau izai, bazeleu am futuni, fatu canai talau am nau, udiacra anumpanau meu ten nau masu. Reande mantra dina na rainaiu, niantam nau, reizai vau canau, arsai am izri, infanai nau masu, banca ira zri, Am greu fan meza na fitu, ana tutșania ța canțienda, drara mas mea de chetan. Am ira pira te om tu e piena în cuci, niti de la orai, ca votari, votairni, agatagan, votarni agatagan far juva la seu în voca masu. Araine nien mar na turnier certain sin consciansi, ca izur sumar quirna la landave om Christi zriu. O etiatan zriu, acataca in zanacau, sa istunga ma utupui na fatunga ma anu, te umeit canzaca mi aracami alendami. Amni ala lanze sua Christi zanacau tumpu nai, Zai andevanta verna si manzak, Nyarakam naon fanaima,
Zay atao mbritra sy atao diakra ka namarinana an'izay dia misy ireo zokony ametraka an'izay miantoka an'izay fanompoana izay ary izay no ahatonga azy ireo iombona anjara amin'ny fanompoan'i Kristy. Diakra saint Irémie Jean Ferdinand en l'imparfait ary Irafit son Jean-Clovisi no miantoka Ameriko. Izay ka hitory azy eo amin'ny fiaina sentry raiso ny evanjelin'i Kristy fa mpitory azy ianao izao ka inoy izay vakinao ampianaha izay inonao ary diarao izay ampianarinao ombanao ny fiatana ho tanteraka tokoa ny izany. Na raisy ny evanjelin'i Kristy fa mpitory azy ianao manomboka ny any ity ka inoy izay vakinao ampianaro izay inonao ary diarao izay ampianarinao ombanao any ny fiadanan'i Kristy ho tanteraka tokoa ny izany. Raiso ny evanjelin'i Kristy fa mpitory azy ianao izao ka inoy izay vakinao ampianaro izay inonao ary diarao izay ampianarinao ombanao ny fiadanan'i Kristy tanteraka. Thank you.
fanomezoa makasina sy fisizarany fahefana rehetra mamafiorona ny zava-dehetra satria mampandrosy ny zava-boary manatsaina ho amin'ny sasanyrenanao ireo ambaratonga eo amin'ny fisoronana sy ny raharaha masina nalahatra ho an'ny levita ka nanamasinanao azy tamin'ny sakramenta. Fa nataonao ambaratonga voalohany ireo eveka hitondra ny vahoakanao ary eo amin'ny ambaratonga faharoa dia ny fidy olona ianao anampy azy amin'ny asina. Toy izany nataonao tany anefitra fa nanomezanao an'ireo fitopololahy ny fahendren'i Moizy, nanampy azy teo amin'ny vahoaka ireo ka mora ho azy ny mifehy vahoaka maro sy tambosay. Toy izany koa ny nataonao tamin'ny zanak'i Arona fa natosaka ao taminy ny fahasoavana teny fatra teo amin'ny tao amin'ny ray mba ho ampy famendrena sy mpisorona manolotra ny sorona mahavonjy ary mba sy ahalany ahalana itsony ny fitantanana ny raharahamasina. Ary mbola toy izany koa ry ray ny nataonao tamin'ireo apôstôly ny zanakao fa nomenao mpanampy izy ireo ho mpampianatry ny finoana eo amin'ny ambalatonga faharoa ahafahany manera ny tany tontolo. Koa miany taminao ary zahay ray mba homeo mpanampy toy izany noho ny alemenay fa arakaraky ny fahalemenay no ilanay mpanampy mamy. Re Andriamanitra andrianana rainay io mianta aminao re zahay mba homeo ny asina mapiry ity mpanomponao ity, homeo ny fanahy famasinana vaovao izy ka engany ho raisy miavy aminao Andriamanitra ny andraikitra amin'ny ambaratonga faharoa ary ny ohatra sara seony any ahatarika ny olo aizy fitondratena engane izy ho mpiara-miasa zoantoko anay eo amin'ny laharany eveka mba hitoryny teniny evanjely amin'ny faravazantany ka ho tonga lafatra ny firenena rehetra ivondrina ao amin'i Kristy dia vahoaka masina tokana ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tomponinay izay Andriamanitra veliny sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy maso amin'ny taona rehetra mandrak'izay. Dia ampitafiana ny akanjo mampirehitra dia ny chasuble ny diakra noamasinina opirehitra. Ny etaola mahadiakra azy dia esorina ka omena azy ny etaola mahapiretra. Amin'ny carnet page 12 efa manana mpisorobe.
akanjo fosiny teo hitatsika izy nandamina sarany akanjony a de ingany mahazoky azy mba hiaraka amin'nyity zandriny andamina ny fiainany. Zay no antony iansona ny anarany ireo zay ho mpiantoka an'izay ho masinina teo dia Hipera Vahiny Venance no miantoka Andrakotondrasoa Jean Yves. Isorona menaka ny mahampirehitra izay ho masinina izao iombona ny tanteraka amin'ny Jesoa. Engany e i Jesoa Kristy zay nosoran'ny ray tamin'ny hery sy ny fanahy masina hitayanao anamasina ny vahoaka kristianina araka ny fampianarana teo ary anolotra ny eokaristia amin'andriamanitra. Fiombonana tanteraka amin'ny Kristy ny fiainan'ny pretra ataovy izao fahaserovana ahy ka izay no anolorana anyity ho amasinina ity ary no amasinina teo ny kalisy sy ny patena. Iombonany tanteraka ary manomboka amin'izao ny fiainan'ny pretra sy fonksionneran'andriamanitra fa olon'andriamanitra miray aina amin'i Kristy ary izay no anolorana an'izao kalisy sy ny patenina masina izao. Jean Yves, raisy ny fanatitra ny vahoaka masina dia atolory an'andriamanitra dinio tsara ny raharaha ataonao ataovy mifanenjika amin'izany mitoetenanao ary dia mifanarao amin'izay ambarany azo fijalian'ny tompo ny fiainanao manontolo. Ombanao ane ny fiadanan'ny tompo tanteraka tokoa ny izany ira fravravoa andraisantsika ireo vao mizaha pa ao siny ato amiko ny fanahiny tompo. Yeah.
7. Yeah.
Masina fana ary teraboka somary ao amin'ny eglizinao amin'ny alalan'ny Kristy tomponao. Tsaroanay manokana eto i Père Louis Petangelo, i Père Jean Dimayo, i frère Stefano, i Mistral, ary i frère Charles. Nanantena hitsangako velona sy ireo rehetra ny aloha lalana anay, mba raisy izay hita ny fahazavany tavanao. Mba amindrao fo izahay rehetra homendrika iombina anjara amin'ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny masin'ny Maria Virginia Renin'Andriamanitra, masinday Josefa vadin'ny masina sy ny apôstôly samany ary ny olo-masina rehetra izay nahita sitraka taminao tetỳ an-tany ary araka idera sy ankalazanao any izahay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy zanakao. Amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy ry Andriamanitra ray mahefa ny zavatra rehetra, tianao avokoa ho mifanay masina ny aza mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay.
Thank you.
Iamo mas que mina capta pa puri zo. Seva na tun na imanin ti olu. Dia na izanias. Iver na ifa. Si mitra tsimba manun na kilwe. Awe na romo senyor. Asa ti fer na de manta de faru. Na tun tika tam ni marai na katam ni zo al bola. Iver na ifa bola itu ya zangamba. Zangamba pa marna zo. Na nuna na masu zo. E tu fia vedani e mnaru e vexa ai. Sota naru e rapu. Sota naru e ranzani. Sota naru e rapanasa ti. I sono tanteraka. Dia lui e naru e tuga dit. Au e naru e di ti ti ambanan. Na mi ti amata cascara zani. Na ni an itali. Tu lor nef soro na ikia naru sa ti. Natuina natuina fannarini ret sanaka i ret. Vai usam zan lara na diakra na abrisani. Ratsi no rei sinareu, zan fangata zan, gatsi neke nareu. E a tu lei fati tatera que zan fa, e a narun na naiki, e a narun na nai, e a narun na nulta. An que a tunga tietu ni vika, na namasu na mu, ni fifali. Tau pizza ara, tau nana tau ankashita na nandrimanja, nureu tau na mifabibidi. Pico e pela venança o mal, zai tena lavorar, zai isa machin zanu anzut, sabata e pico, ca zanu ma java de pe, zau anu zau, isa o latica na demante, ari e fa ajuvena ta vizan, tamu zau la mesoca, na tusa zanu da ul, si gana ca voret do izau, ca sami isa o na da ul, ianareu avemne eglizira gareta. Ato amin'ny diosezina antsirana na dia somary izahay moa tompontany vahiny ihany voaray tsara koa ireo vahintsika avy amin'ny diosezin'ny distrika samihafa dia misaotra betsaka andriamanitra anaoka marosoa anareo ary tovozotsiritra ono hoy masindany fotsiny fanavotana ho ampy ka raha matoky amin'izany anareo nandray anay dia azoko ampy fa anoko an'izany fahasoavana tsy mety rehetrany misaotra betsaka antsika rehe amin'ny programa hoe ho andreta polista ao amin'ny 13 ka hatramin'ny 15 oktobra misaotra betsaka monseigneur amin'ny fitiavana lehibe nanty fitiavana mantsika mbanaky Saint Rico vorrei farlo dentro questa celebrazione ti guardavo e ci ha visto ringraziare il Signore per 50 anni di missione redentorista in Madagascar. Ci ha visto testimoni di un momento storico, la erezione della vice provincia Madagascar. Forse per molti non è chiaro cosa significa diventare vice provincia. Stima Zavaluta, Isanue, Iclamon, Dicanue, Tunga, Visprovenza. Per farlo capire meglio vorrei usare una immagine. Bampa Zavar Bebe Kodia, Pianur Taksar Sara, la Revo Israele. Le Pen General, Tisa Joa. Mampita ni Afalingan Asiam Tsika, le Opera General. Cette année, cette fête qui nous a rassemblés ici. Mahita, ils ont fait la Touga Batika Marbe Yanti. Et ils sont l'action de grâce. Car Malano, les Vavka, tout ce qui a manqué dans la mousaille, mon Seigneur a des amènes. Salut, vous voulez la naïe, Dieu nous aussi, par varie Dieu tafni, dans les eaux, fa la massine dans les eaux. Peut-être que nous sommes là,
piatta segreta. Quando não se tapou na demanda, se me ficava na hora, não fica embora na área cantorista. E na na máxima na área. O diagra segreta e a na hora. Estamos aqui a ser mente, se o seu nome, o senhor. Só te abençoe. Vinha mente o seu lado para o meu crário, não. Para o verma a minha sentença. Só te amo nunca me entusiasmo, o Senhor da Despe. Só te amo na última noite, ali, tudo abala, canais. Se tá finava, me deixa até a sofrer, a água, a fada, a toma, o mundo. Lita na janta, se já é, uma na tua, no litro,
plaky amin'ny raha jiaby indrindra ny ambonin'ny hôtel teto rehefa miravona avy eo ary mila mpanampy amin'ny fanaovany zegny indrindraindrindra mila tômôbily koa zegny hitanteragna ireo fitaovanareo ke magnantegna antsika ary ataoko fa tsy hosaroko anaovany zegny rehefa avy eo alohan'ny sakafo de efa vita zay fitanteragna zay dia apetraka antsika ia zafady mikasika ny lamesa voalohany teo a anjaran'ny tanora rehetra zany a miaty firotana manao liturgie de miaraka amin'ny zezeky amin'ny lahady fa ny fety rahantsika tanteraka miara amin'ny sakafo andro fifaliana tokoa efa 2 heures zao sy haiko nefa ny sy volany voalohany misaotra asika ziaby bravo e misaotra anareo manam-pahefana fa indrindra tamin'ny fanomezana ary indrindraindrindra fanomeza toky fa iombona tokoa amin'izay fampandrosoana izay vahoaka izay mba hiadana tokoa ny vahoaka ary androso ao anatin'ny fiadana merci bravo aminareo e merci ho an'ireo nanomana na amin'ny lafi ny rehetrarehetra kanefa moa eto dia ny amin'ny lafi ny fivavahana ny tenare ary rehefa avy eo amin'ny chose sérieuse rehefa avy eo a misaotra anazy ireo koa fa eto mankasitraka anareo amin'ny liturgie mankasitraka merci duis zay e bravo misaotra ao anatin'izay liturgie zay ka raha efa sitako eo mizafiko mba misaiko madinika raiky merci amin'ilay zafa e bravo misy an'izay afa tena akaikiko zay ka nerabako manokana merci aminazy e mahafantatra an'izay izy any hoany ary eto misaotra any anareo redamptoriste efa natao moa zay teo a nefa fary lavavaliny fankasitrahana ka vola mamerina amin'izay merci e merci anareo redamptoriste merci amin'nyrety mopera sy diakra vaovao merci e grace emily avoy redamptoriste aloha dento za ma ripeto sempre grace e caminiamo insieme grace miditra amin'ny fahadimampolo taona vaovao vice provinsy sika zao bravo amin'izay e ka izay indrindra no ansioke mialasigny amin'ny président misaotra anareo eto voemara fa misy aisiko kely de fa miditra amin'ny fahadimampolo taona vaovao eglizy iraka manomboka amin'izao fa sisy resaka mission zay e apotadidisika zay eglizy iraka voemara eglizy iraka ampanefena merci e mankasitraka any monseigneur merci a monseigneur désiré président conférence épiscopale mankasitraka fantatra fa agnentamatavo ny fonao a kanefa ny fonao anakiray ko mbola ty amy diosezy asra manana fo anakiroa anao a fa foraika moa zany nany fa na ny tamatavo na tya amin'ny debo eglizy raiky olo raika asika ziaby e merci e merci asika ziaby fa indrindra zay sy voatoniko merci e ary zay no angatahsika ny sodranin'andriamanitra alohan'izay so de verinareo satria mbola nisy nanontany sy fantako moa ny ady nanontaniana efa mopera feno jean ive
Mbola misy misalasala. Sy efa mopera izy zao. Ka noho izany afaka mampikofezy i mopera zaivy satria misy manontany hoe afaka mampikofezy ve izy io sa tsy afaka. Afaka mampikofezy i mopera zaivy fa aza mbola terenareo ampikofezy izy mba manao afaliana androany e. Ary misaotra anima pera disponseur provincial nametraka azy eto amin'ny eglizy iraka voemara ary araky ny fony dia anandrafetiny izy zany a ny tena anao toriny eka de mety aminao zay no ela zay ny foy sady sika tokoa no eto ka horesisika ny sodranon'andriamanitra ho an'izay mitondra chaple mitondra sarimaso mitondra boky firana na baiboly mitondra izay rehetra tiano amasinina dia asandratrareo amin'izao sodrana zay engavina iarahan'ny piretra rehetrarehetra homena atsika amin'izao taon'izao vily zao miaraka amin'ny eveka andray an'izay sodrano ary zay ny sodrano meny pera Jean-Yves voalohany atsika raha teo ka dia horaisika ampinoana izay ary andresasika ihany koa ny indulgence plenière lay fahasoavana mitafitafo ho an'izay ry nanomana azy ka noho izany a efa mafana ny fosika dia oka angina sika andray an'izay sodrano izay. Fonsika ny anaran'ny tompo ankalazao sika ny tompo ombansika menaka simbinantsika ny andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny ra ny zanaka sy ny fanahy masina entantana ny diantsika ny ay Jesosy Kristy
Oui. Voilà. Yeah.
Então você trouxe preto tendo toda a minha vida. Você se olha nem dá para mandar para mim. Thank you.
Isorasika andriamanitra sera lomikisaka ary efa mirehitra aby tia apreto koa mirasika ary apreto mitsosika amin'ny 50 taona magnaraka Turista, nouvelle génération.